Tonga soa indray ato anatin'ny fandaharana Zigzag ianareo amin'ity alahady harivariva ity a. Tahaka ny mahazatra, mitondra vahiny vaovao indray isika amin'ity indray mitoraka ity a. Sady isaorana moa izany izy nandray antsika koa tamin'ity anio ity a. I Nary izay efa tsisy vina amintsika angambany ao amin'ny tarika izay. Manao ahoana Nary? Faly miarahaba antsika rehetra, faly miarahaba antsika, dia faly miarahaba antsika rehetra any an-tokantrano manaraka ny Zigzag. Ahoana moa ilay averina impolo? Izay mahay mamerina an'izay hoe zigzag impolo tsy mijanona mihitsy sady haingana be dia mahazo. Album Saratina iray. Telo. Oay, izany hono ry reto a. Eny ary e, dia faly mandray anao na dia hoe ianao kokoa raha mandray izany amin'izao fotoana izao moa izany. Dia ny fanontaniana voalohany apetrako mikasikasika ny tarika izay, somary hiresaka historique kely isika. Nanomboka oviana moa izany ny tarika Zay no nihira dia inona tsara ny dikan'ilay hoe Zay? Tarika Zay izany aloha 18 taona izao izay no nihira. 18 taona amin'ity taona ity izay an. Tamin'ny taona 1996 no niforona ireo tarika, ireo membre rehetra rehetra hitanareo. Dia efa ry zareo ireo ihany tamin'izay? Nisy ny nindaosin'ny fahafatesana anankiray, nisy namana iray koa noho ny fiainana sy ny asa dia tsy afaka nanao intsony izy fa ireo daholo foana izay hatramin'izay. Ny antony nahatonga an'ilay izay tsy dia misy dikany loatra fa nitady anarana fotsiny izay hoe fohy, mora tononina dia teny gasy. Dia izay ilay hoe zay. Zay. Dia zay. Dia zay. Dia tao anatin'izay izao firy ny album mivoaka? Enina. Enina izay ny album. Ilay Saratina izany no fahenina. Saratina ny farany. Dia ato anatin'ny fandaharana Zigzag koa moa izany dia misy an'ilay classement antsika e. Manomboka amin'ny faha-20 izany tsika izao, izay no andeha ho arahantsika izao dia rehefa avy eo mitohy ny resadresaka tsika. Raikitra ary e. Eo amin'ny laharana faha-20 a, somary arahantsika somary lavalava kely a, misy an'i Stéphanie izay vao niditra tamin'ity herinandro ity miaraka amin'ilay hirany hoe Tsy vahaolana. Sendra mifamaly, tsy mivola, la tsy sarake. Tsy mahay mifamela na mifandany, ataon'olo hafa tany, fanambalia hafarany sarake. Misy amin'ny sasany olom-pivady no sendra mifamaly, tsy mivola na tsy sarake. Tsy mahay mifamela na mifandany, ataon'olo hafa tany, fanambalia hafarany sarake. Lambo tsy tapa-kevitsy, ka asia ady hevitsy, fa fanambalia zao leroa tsy mora fa mila fahavonona. Na olobe ko mba nagnanatsy, ka mekimeko tsy solafaky, azakazaky zao tsy tegna dia fa moramora vilavitse. Mpivady tsy maintsy misy adiady, tsy maintsy mba mifamaly, tsy midika fa tsy fitiavane. Famemelagna avao voaloha-lahara, aza misy miala, fisaraha tsy vahaolagna. Mpivady tsy maintsy misy adiady, tsy maintsy mba mifamaly, tsy midika fa tsy fitiavane. Famemelagna avao voaloha-lahara, aza misy miala, fisaraha tsy vahaolagna. Tsy haiko lahetsaky na diso tsy voalefitse, fa la tsy fitovian-kevitry tsy atao fisarabary. Eo amin'ny laharana faha-19 izao tsika taorianan'iny Stéphanie iny dia misy an'i Tongnaty izay miara-mihira amin'ny JMMC indray tamin'ity indray mitoraka ity. Koumba ihany lohatenin'ilay hira. Very toerana iray izy ary dia eo amin'ny laharana faha-19 izy amin'ity herinandro ity. Dada Rose sy ny Tsotsotsomon kosa dia nahazo toerana roa ka dia eo amin'ny laharana faha-18 izy amin'ity herinandro ity. LG Clan, Zao Love sy miova ny toerany hafa eo amin'ny lalana faha-17 hatrany. Dio sy ilay hira hoe Tsinjaka Mada teo amin'ny lalana faha-16. Dadikotra dia very toerana iray niaraka tamin'ny mandra-piverenanao ary teo amin'ny lalana faha-15 izy ankehitriny. Meiza sy Zazaluka kosa ry reto dia eo amin'ny laharana faha-14. Ie, very toerana kely iray izy miaraka amin'ny hira hoe Tsy mendrika. Fa io aloha dia ho arahantsika kely alohan'ny hanohizantsika ny filaharan'ny hira eto amin'ny Zigzag. Ozy ianao hoe zaza lioka mintsy ty. Za bandy maditra nefa be mpitia. Ianao otrany tsy hay tenenina hoe endana mande. Tsy mila anao intsony ange ny fo mibandy e. Za tsy ampanantena ndry hoe mbola ho avy. Vao maneno ny any phone d'efa vehivavy. Aza misosoka alahelo akia ry chérie a. Tsoriko amindry fa za tsy hanenina. Vaovao ny ranomaso de mandehana mody. Eo fomeko bisou kely ndry sao miantso tody. Tsy mendrika ho an-dry tena cause zany e. Felahako eto ndry raha mbola mitomany e. Hatramin'izao aho tsy mety mino. Eo amin'ny lalana faha-13 tsika izao ahitana ny Raboussa. Be tokoa nareo no nisafidy azy ity a. Hatramin'izao ny lohatenin'ilay hira ka dia izay no nazahoany toerana roa satria faha-15 izy tamin'ny herinandro ary izao kosa izy faha-13. Big MJ sy Black Nadia kosa dia somary manohy hatrany ny fidinana ao anatin'ny zigzag. Eo amin'ny faha-12 izy izao raha ohatra ka faha-10 izy tamin'ny herinandro miaraka amin'ilay hira hoe Ataoko Akory. Eo amin'ny laharana faha-11 kosa misy an'i Wes J miaraka amin'ilay hira hoe Tu es la seule. Wes J dia very toerana anankiray ihany koa. Tu es la seule que j'aime, bébé. De mon cœur, tu es ma reine, bébé. Samoela miaraka amin'ilay hira hoe Vao Matingo indray kosa nefa ny nahazo toerana roa ka dia eo amin'ny laharana faha-10 izy amin'ity herinandro ity. Cross vao matinga omaly. Oh, mailamailaka fa hamonjy anao. Dia ohatrohatr'izay sy ohatrohatr'izay indray izany ny fandehan'ny classement antsika tapany voalohany moa izany iny azontsika nijerena teo iny a. Hitantsika fa nisy ny niakatra tao a, nanao zika dia nisy koa ny nidina tao nanao zagy a, izay moa no tena votoatin'ilay fandaharana koa. Izay foana ny hanentanana anao hisafidianao ireo hira ankafizinao ato anatin'ny fandaharana. Fanaovana izany moa dia tsotra na ianao miditra ao amin'ny Facebook Zigzag sur Kolo TV FM na ihany koa ianao mandefa ny SMS-nao amin'ny 034 07 888 41. Dia hanohy ny resadresaka ataontsika aminà ary tsika e. Ny resadresaka ho ataontsika angamba dia hoe mbola azo atao ve izao hoe vaovao ny taona dia inona izany ny programan'ny tarika, inona izao no hetsika atsy ho atsy, hisy album hafa hivoaka ve, hisy clip vaovao ve, inona vaovao? Ohatran'ny tady ho voalazan'i Tsiky daholo ilay izy raha. Eny, anay moa ny miezaka foana ny tarika hoe mba voalamina dia mialoha, herintaona mialoha na maninona moa na hoe 2 taona mialoha ny programa na ny fandaharan'asa tianay ho atao. Ny amin'ity taona ity dia efa azo lazaina hoe miandry an'ilay fotoana rehetrarehetra fotsiny sisa izay fa tsy misy zavatra mbola hoe hoe ho vao foronina. Ohatra hoe raisiko amin'ny ny zavatra madinika indrindra dia ny ilay lazainao teo hoe hisy clip vaovao maromaro, vitsivitsy. Tarika moa tsy dia tena mpanao clip izay no tena marina fa amin'ity izay hiezaka ny mba hanao izay tratra. Hisy fitetezam-paritra ho ataonay any ivelany, any Eoropa izany, somary elaela izay. Elaela nareo any? Dia avy any. Hiverina kely eto an-tanindrazana. Misy ny tournée vitsivitsy any amin'ny faritra fa hifarana amin'ny ao amin'ny Palais des Sports amin'ny 5 octobre. Zay zany no fandaharana asan'ny tarika amin'ity taona ity. Ay, mahafinaritra be zany. To dia mifanome fotoana zany amin'ny 5 octobre. 5 octobre. Tsy miova zay a? Tsy miova. Raha misy fiovana ve moa dia tsy Ah, tsy fampiresaka miova eto? zay, Ay, tsy tsy miova miova zay. Zay hono reto a, tsy miova zay a, dia amin'ny 5 octobre zany. Ekeko fa le love anatiko ao aloha tsy olona. Tonga eto amin'ilay fotoanany entrée de la semaine tsika, entrée zigzag. Irany tarika Gun Rapy no atolotra ho anao amin'ity indray mitoraka ity a. Ny lohateny dia Kifeko Ankahalaina. Atolotra ho antsika rehetrarehetra mijery ny fandaharana amin'izao fotoana izao. Fa ny aty efa tsy tamany kareo miale kareo miale. Ametrapelana fa miainakampatsoa fa feno fakalana ao fo saina fana nianatra ny tia fakalana nitako nianadino anao hatram'izao aloha tsy vitako le endrikao mitondra taradrazavana ankehitriny kifeko anaty fahakalana mangidy no mifahafatesany anao manosika isafidy ho azy fa tsy ho anao kifeko le hafanana vao maraina nefa foko mizakanjerany ainako rehefa dia dale tsy vitako ny akaaly sadriko foana iantso anao hoe malale. Ekeko fa le love anatiko ao aloha tsy olona nefa izany anio iriky io mifankaya ny atsarana tsisy tsy le mampiantso hoe ty hoe toi fa ny aty efa tsy tamany kaleo miale kaleo miale. Ye za mantsy ao tsy manana akoatra ny fitiavana zaraina aminao rera avana tsy manana teny mamy ampanofinofy anao androany terapitso lasa tomany mahantra fa ye manana fofeny fity tsisy 50 50 50 navoiko anao daolo izy ray manontolo raha ilaina de seraiko anao ny tontolo. I love you so much ndriso maty fa tsy nino anao hoe matitra le koziko hoe ifa maty fa nodinao fany nasetrinao fakalany hoe pekamo andeha fa tsy tamany e. Allô, tonga ny amin'lany aho, pisy reveo. Eo amin'ny lalana fahasivy arytsika izao a, Iagrady sy Skaiza nampiala hira hoe Bandy Mate. Very toerana telo ry zalahy satria fahenina izy tamin'ny herinandro, zao izy eo amin'ny fahasivy. Vao tsy manam-bola de tsy ilaiko ndry tonga eo. Fa hoana kosa? Za zao mila vola ki fa mbola boka trosa. Tu vois, tsy hoe zany mamilafila fa nasipa manja be araka kikina de za tsy mila. Ametsodrano izy mandeha itabe. Milana fahavalo kosa misy any Mika sy Davis miaraka amin'ilay hira hoe Tsotrano. Tegna tô magnasy mandeha izara mampanjary ambony tany. Tsy adino fa ato anatin'ity fandaharana ity moa dia nitarika izay no vahintsika ka dia miaraka amin'ny hira hoe Mana ihany izy amin'ny tsindry mitoraka ity. Eo amin'ny lalana fahafito izy a, nahazo toerana iray ka dia izay no dia hoankafizintsika indray aloha izao a, alohan'ny hanomezantsika ny resadresaka miaraka aminy. Eny ary, mitohy foana moa zany a ny resadresaka atao sy ny fandehan'ny filaharana ihany koa atao anatin'ny fandaharana, dia hitantsika teo sady zany hoe iza niakatra, iza nidina, iza koa ny niditra vaovao a, iza koa no bonus reo avy eo atolotra ho antsika. Fa zao tsika hiresadresaka hira anankiray a, zay angamba efa tsy izovianantsika satria efa elaela zay nisy anazy atao tanatin'ny fandaharana. Le hira resahako moa zany dia Mana ihany, efa herinandro maromaro izy zay ny tato anatin'ny fandaharana, dia mino fa mitovy aminahy ireo mpijery antsika hoe ohatrohatry ny ahoana ny tantaran'ny hira iny, iza nanoratra azy, avy aiza le aingam-panahy. Ay, manoratra ny hira moa hatreto aloha mbola za ihany aloha anatin'ny tarika zay. Matetika za miainga amina zava-misy na hoe fait réel moa, dia iny hira iny a, raha mihaino tsara tsika dia hitantarana olona anankiroa mifanalavitra indray lasa mety hoe nianatra na nitady. Mitady vola, mitady ravinahitra moa no fiteny azy tany lavitra, dia hiverina izy. Dia manomboka amin'ny maha olombelona moa tsy maintsy mba manahy kely ihany ianao hoe nandritra izay fotoana ela be izay inona ny zavatra nitranga tany amin'ilay ilany. Sao dia mba efa tsy. Inona no nataony tany? Sao dia efa mba zavatra hafa mihitsy no mitranga any. Mety efa tsy ianao intsony ilay tompon'ilay toerana, fanahiana ilay izy fa tsy hisy tohiny akory hoe dia izao ilay tena nitranga, za mahalala an'ilay tohiny fa tsy teneniko anareo. Mety ho hira hafa ilay tohiny. Hira hafa indray ny tohin'izay. Fa izay ilay izy hoe fitiavana tao anatina amina olona anankiroa mifanalavitra. Raha hiresaka kely an'ilay album Saratiana indray tsika, inona tsara moa izany dikan'ilay hoe Saratiana? Le saratiana zany ohatrany hoe nilaozan'ny olona tianao ianao. Nisarahan'ilay olona tiana. Le olona mbola tianao fa saingy lasa izy. Zay le izy. Dry. Somary ohatran'ny rehefa tena azoko an'ilay ilay izy dia ohatran'ny hoe dry. Indraindray manko rehefa misaraka dia hoe ianao mihitsy no efa tsy tia. Efa hoe efa leo, tofoka ohatr'izay mihitsy fa tsy tafa intsony. Fa le tantara saratiana indray dia hoe le olona tena mbola tia mihitsy izy. Fa lasa le olona tiany, tia olona hafa anakiray. Fa fiainana izany. Ie, zay tsy teneniko teneniko izay nefa le fiainana misy misy ny tratra an'izany an, misy izay mbola tsy tratra dia mahereza fa zay le fiainana. Fifalian'ny sasany, fahorian'ny sasany. Ie, misy mahita zavatra mampety azy foana ao anatin'izay rehetra rehetra izay. Lalana fahenina tsika, ny tarika izay no hitantsika eto amin'ny lalana fahafito, eo amin'ny lalana fahenina kosa misy an'i Lac Ray miaraka amin'ilay hira hoe Mitovy fa sahala. Io hira io indray ry reto dia somary very toerana iray. Oziay sy ilay hira hoe Anjely kosa dia nahazo toerana efatra be izao satria teo amin'ny laharana fahasivy izy tamin'ny herinandro ka tojo ny laharana fahadimy izy amin'izao fotoana izao. Marion tsy misy hisolo anao kosa indray dia tsy niova ny toerana fa dia eo amin'ny laharana fahefatra hatrany izy amin'ity herinandro ity. THT Juste Akama ry reto a, dia eo amin'ny lalana fahatelo izy amin'ity herinandro ity. Ie, somary very toerana iray indray ry zalahy ka dia eo amin'ny lalana fahatelo amin'izao fotoana izao. Ka dia ny eo amin'ny laharana faharoa tsika izao taorianan'iny hoe THC eto amin'ny laharana fahatelo iny a, misy an'i Skerzo miaraka amin'ny OJI ary manome an'ity hira ity hoe Raha sendra. Asenao raha mahatsiaro raha sendra lasa lavitra Tsy eo anilanao dia efa kopiko fa ho sarotra Tsy haiko sao ianao raha mahatsapa an'izany koa Fa ny antsika lavitry ny maso fa akaiky ny fo Raha sendra malahelo tonga dia antsoy ireo hadalana aleveno Fa ny antsika tiako hitohy isak'alina Mivavaka ho antsika roa vao mahay mitomboky ny fitiavako Be noho ny taloha Ka asenao raha mahatsiaro ahy Asena lasa no any, asena ho tsiaro ahy. Asena lasa no any, asena ve mahatsiaro ahy. Asena lasa no any, asena ho tsiaro ahy. Asena lasa no any, asena raha mba hoatra. Rehefa masoko mikipy ny endrikao no hitako Sady miampy tsikitsiky misesisesy ny andro F'enao manome nofy, anao foana ny foko Fa ny toerana no miova Ka zao aloha asa tiana, f'enao ihany le tokako Sarinao aty amiko dia iny mba horohako Reo fakam-panahy, tsy maintsy misy reny Fa matokisana fa sa tsy hamela anao irery Ka z'enao raha mba hahatsiaro ahy. Asena lasa no any, asena ho atsiaro a. Ny bonus azo atolotra anao amin'ity anio ity a, hira azo atao hoe vaovao be ny horonantsariny indrindra indrindra ny rakitsariny a, dia tsy iza fa ilay hiran'ny Ambondrona hoe Antso izay azontsika ankafizina izao satria ho alefantsika izao dia izao. Raha niantso anao aho fa resin'ny fiainana Fay tsy te hiala aminao Fandrao lavo indray aho na tsy hay Fa fo feno loto Ilay nitalao taminao. Ka raiso aho, raiso ho anao, fa vonono dioviny indray. Soa fa manana anao, manome toky ahy hatrizay. Fo. Efa anao tokoa ka vonona indray aho ny handray anao ho mpiahy ny fiainana ho aviko ao. Ka miantso aho hoe raha sitrakao ny lalako re hazavao. Miantso anao. Omeo izay anjara hoso ka mba manantena anao raha tsy Ray, izao vavako izao, asandratro hiderana anao. Fo eny misaotra anao noho ny fiainako hatrizay. Ianao, ô ry Ray, ekeko mpitarika ahy. Ka raiso aho, raiso fahanao, miantso anao mandrakizay. Dia ho miratra tsy maloka raha ny momba ahy. Ianao Ray no hitantana ahy, ekeko izay avy aminao. Eo amin'ny laharana voaloha kosa, herinandro roa sahady izay, tsy iza fa i Meiza sy THD miaraka amin'ilay hira hoe Mba adino io. Izy aloha dia betsaka tokoa nareo no misafidy azy ary dia izay angamba no mahatonga anazy hoe tsy ho voahozongozona loatra eo amin'io toerana io. Yeah, calme enao fils f'aza mora maka lagy e. Eloloy ny kôzy sy ny fanazavako azy e. Matoa mba makamaka kely ndray mivandy d'efa leo an'le rythme isan'andro sy ny kandra e. Za tsy mbola nanao fika anao fa tato hatrany. Tsy mba mila vaniny amin-dry za niara-mamo. Za refa te hirevy mbola miandry forfait. Mangataka amin-dry za fa tsy manao forcé. Ka aiza amin'izany ary le kôzin-dry hoe nôfa. Sa ndry mintsy ve no efa saro-piaro loatra. Ozon-dry hoe chérie an mafaty anie ny toaka. Efa haiko tsara raha ze zany fa misaotra. Za refa mba week-end de mila manalazy. Mba mandeha karaky sa palace le garage. Tsy ferana amin'izany aho fa za koa mba cowboy. Tanora mbola miaina amin'le fiainana milay. Reo ditranao zao rehefa avy eo Dia ho anenenanao reo Ka dia mba ajanony hatreo Fa ianao ihany no leo. Adino re Zay atao de Fa fidio re Zay anio e. Io ianao fa. Sa il faut carême. Ny kôzy anao hoe mijanona aloha c'est pas la peine. Tsy haiko za mamody eo rahariva na radem. Fonosy am-body fotsy ko ny variko amin'ny enina. Aza bedesina au hasard, aleontsika roa mba manao refina vazaha. Na manararaotra kely mandra-pisy zaza, fa tsy maintsy mbola hiverina ato an-trano ary meza. Za anie tsy ho aiza fa ho any amin'ny la terrasse. Eo fa rehefa mody aho dia hitondra glace. F'enao toa tady asiaka ohatran'ny mamanay. Nefa firy taona io tsy naovan'ny dadanay. Za anie ho ary piso tsy hoe manao trop. Fa isan-kerinandro ihany vao mba misy bro. Taty ny lakile dia aleo za andeha hirevirevy kely hijery live THD. Eo ditranao zao rehefa avy eo dia manenenanao reo ka dia mba ajanona hatreo fa ianao ihany no leo. Mba diniho re zay ataovy e mba fidio re zay anio e. Aza kianina amin'ny rifiko ao izaho maditra fa ny rifiko tsy vitako aza mbola vitsy. Yeah, za tsy mody alohan'ny amin'ny 7, tsika tsy ho sady fa mba juste hoe mba mpisipa. Asivo tsiky bebe, aza maka laky. Rehefa mamy za nge tsy tandrio hoe mba mandady. Io tsy isan'andro fa mba juste hoe mba okazy. Hoe mirevy latsinainy hatramin'ny alahady. Vao mitapy sady miainga roaroaroa. Ianao ve tsy mba leo andeha bla bla bla. Rehefa tiako ianao dia tia anah dia tsisy quoi. Aleo mirevy dia mifoka dia efa ça va. Ianao no tiako fa ny reviko tsy foko. Ça veut dire hoe mizara roa ny foko. Désolé raha tsy eny za fa badiboto. Ao fa sasako ny mbalandry rehefa maloto. Zao rehefa avy eo dia manenenanao reo ka dia mba ajanona hatreo fa ianao ihany no leo. Mba diniho re zay ataovy e mba fidio re zay anio e. Lazaiko anao foana fa ny re misy foana. Lazaiko anao foana fa ny re misy foana. Ny akamanaoko falifaly taona fa ianao ihany no simba amin'izany ka sao dia hanenenanao izany. Eo ditranao zao rehefa avy eo dia manenenanao reo ka dia mba ajanona hatreo fa ianao ihany no leo. Mba diniho re zay ataovy e mba fidio re zay anio e. Non foana. Non foana. Non foana. Indray ary izany hitantsika teo hoe ireny hira anankiroa voalohany sy ilay bonus izay natolotra hampitiavana be ho antsika rehetrarehetra. Koa dieny izao dia efa azonao atao sahady indray no misafidy ireo hira tianao. Na ireny bonus ireny na ny hira vao miditra moa dia azonao atao ihany koa ny tonga dia mangataka anazy hoe ito indray alefa na ito indray. Dia izay no mikasikasika an'iny mbola miaraka amin'ny vahinintsika isika ary hamaraparana ny resadresaka miaraka aminy. Ny hamaranantsika anazy angamba no nary dia hoe misaotra anao nandray anay dia sao dia misy resaka Misaotra anareo kely. mba nisy niraisina. Andry, nisy niraisina mihitsy. Misaotra e, misaotra antsika isika. Dia resaka faraparany angamba hoe hafatra na zavatra toy izay ho an'ny mpanaraka antsika izany. Manantena koa izay fa hisy clip vaovao hafa hiditra atsy ho atsy ato anatin'ny fandaharana. Kely mihitsy sisa dia hisy izay clip izay a. Izay izany moa no hafatra hoe ho avy ny clip-n'ny tarika izay a. Ho any amin'ny Kolo TV, ho any amin'ny Zig Zag. Dia ny hafatra hoe matotra indrindra angamba dia hoe mampanantena foana izahay, izaho hoe hanohy an'ilay zavatra efa tiantsika, niarahantsika hatramin'izay fotoana Lavalava izay. 18 taona izay. Efa fiainanareo manontolo nge izany e. Efa fiainanareo manontolo mihitsy. Dia miezaka ny hanome zavatra mety e, sy tsara ho antsika rehetrarehetra foana ny tarika izay. Misaotra tompoko. Eny ary dia tao anatin'izay teny mahafinaritra izay koa nanaovanay menata veloma anareo, hanomezana fotoana anareo amin'ny manaraka indray. Mirary soa tompoko.